Voalohan-taratasy Masindahy Paoly ho i Timotea. Toko e voaloha. Salama. Manoratsa ama'o Timotea raho, le izaho Paoly Apositoly i Kristy Jesoa amy ty lahan'Andrianagnahare Mpandrombaka antikagne naho Kristy Jesoa tamain-tikagne. Ale manalama azo raho, ihe anako vata amy ty fiantohagnan'Andrianagnahare. Lonike are ho ama'o ty fahasoavagne naho ty fikeveran'Andrianagnahare Rae naho i Jesoa Kristy Andriantompontikagne hampanintsigne mangatsakatsaka azo. Fandraragna amo fagnanaragne tsy to. Nihalaly ama'o raho, tamy izaho niavotse mba Masedoany eoy, hitoboke Efezy agne, soa te handrara ty ndaty ila'e tsy hagnanatse raha tsy to. Ararao iareo tsy ho tondreo talily vorombandeo naho tantaran-drazagne mandandàgna avao, toly ndra mahabey fandietse avao, fa tsy magnorike ty lahan'Andrianagnahare toe ho lefe amy ty fiantofagna aze. Ara ty foto zao fandraragne zao, hagnasoa ty fitea boak' amy ty fo malio tsy misy haotagne, ty vetsevetse soa naho ty fiantofagne vata an'Andrianagnahare. Ty ila anio tsy nagnorik' izay, naho le nihatrotro nente ty finakonako harankoak'. Mieva te mpahay lily vata iareo, mone izao ndra ty raha rehafe, atao'e le vata'e to, tsy rendre i mirehak' aze. Ee aza, fohintika te soa o lily io naho tanagna amy ty maha lily aze avao. A le izao ty fantarontikagne soa, tsy natao ho ty maren-tane ty lily, fa ho ty mpandika lily naho ty mpitsibore, ty ndaty raty havelogne naho ty be hakeo, ty mpiteten' Andrianagnahare naho ty mpanivativa ty raha masigne, ty mpamono rae mpamono rene, ty mpamono ndaty, ty mpanao talia raty, ty sambe lahilahy mifampila, ty mpamarotse ondaty, ty mpireha-bande, ty mpifantafanta fahatane, naho ze kila raha iaby tsy mifanandrify amy ty fagnanaragne maregne. Aze fagnanaragne zay are ty mifanandrify amy ty talily soa nafantok' amako miomba ty hasin'Andrianagnahare foto ty ho hahahantikagn. Fisaoragna i Andriatompo. A misaotsy Kristy Jesoa Andriatompontika nagnomey hery ahy, fa oni'e raho te fagneva ty fatokisa'e naho le nagnankigna asa, zaho toe ndaty nimpiteratera aze taoloy, nimpikitroke naho naran-tagnagne amy ty Kristiana. F'ie nikevera'e raho, fa tsy fahafantaragne ty nanoako izao. Mbe tsy niantoke i Jesoa te Mesia raho. Ee anio, le niobogna am-piaiko ato ty fagnasoava' i Andriatompo Andrianagnahare, nihoe izay ka ty fiantofagne naho ty fiteagna arofo i Kristy Jesoa ao. Rehake to naho azo atokisagna an'izao tsara zao, naho le soa ho rambese ze kila ondaty. Ty niavia i Kristy Jesoa ambone tane toy anio, handrombake ze kila ondaty manan-tahigne manan-kakeo, a le izaho zao ty miloha izay. F'ie niferenaignan'Andrianagnahare any raho, soa te le izaho miloha ty ndaty raty ty ampiboaha i Kristy Jesoa ty habey ty fahaleferan-draha, naho le ho entegna am-pagnoharan raho, ho aize ndaty hiantok' aze mitamà hahazo havelogne tsy tampetampetse. Ho ahy ty mpanjaka mandily agnate ty taogne tsy vatse isahegne, Andrianagnahare tsy rangan-kavilasy, tsy trea maso, tsy roe tsy telo, ezao, lonike ho aze aniany ty asigne naho ty engegne tsy tampetampetse. Amen. Hafatse ho ahy Timotea. Aiza iaby anadahy Timotea, ty fanoroagna ataoko azo, mifanandrify amy ty toky toe natao azo taolo, soa te naho fa tozagna iareo rehe, hahatreke ty aly soa, mitagne ty fiantofagna an'Andrianagnahare naho ty vetsevetse milamigne soa. Ty ila anio ro nagnary izao, naho le nirava ty fiantofagna an'Andrianagnahare. Le agnisa izay ty Himeneo naho i Aleksandra naho le vinotsoko iareo ho lilova i Andriambolisy, soa te hianara iareo tsy hiteratera an'Andrianagnahare ka. Toko faharoe. Ty lily ty fanoagne o vavakeo. Aleafepeko aloha ze raha iaby are, ty hangatahagne naho hivavahagne, hihalaliagne naho hisaoragne an'Andrianagnahare hoe ze kila ondaty. Ezao, le hoe ty mpanjaka naho ze hene mpitandily, soa te hampilamigne tsy misy mitsibore ty havelontikagne mifehe an'Andrianagnahare naho evaim-piasiagna. Izay ty soa naho toe zoton'arofon'Andrianagnahare mpandrombak' antikagna, fa no anio ty hahatrandrombake kila olombelogne naho ty hahafantara'e ty maregne. Fa raik' avao nio t'i Andrianagnahare, raik' avao ka ty ondaty aivo amin' Andrianagnahare naho ty olombelogne, le i Kristy Jesoa nanjary olombelogne, nitolo-batagn' ho lolo ty ondaty toy iaby. Izao ty raha toe nambara tagn'andro, Naho le izay ty nahavy ahy ho fiaolo naho ho apositoly irak, hagnanatse ty ondaty karazan-kafa ty fiantofagnan'Andrianagnahare naho ty maregne. Rehake toa an'izao fa tsy vande. Aranoko re naho sambe mivavake ty lahilahy, ndra aia ndra aia le sambe hivela-tagnagne masigne mban-dagnitseo, tsy misy orognorogne naho fandiendietse. Manahy izay ka ty ampela, soa naho manao fihaminagne fagneva iareo. Tsy hanao akanjo mahamegnatse. tsy hanao randragne jangoraka, tsy hiragorago volamena naho vatosoa isan-karaza, ezao, tsy hanao fihaminagne mirindrerindry. Fa lonike reo hiakanjo asa fagnasoagne ndaty, fagneva ty ampela miantoke vata an'Andrianagnahare. Naho misy fagnanaragna atao, soa te mitsigna avao naho miambane ty ampela. Tsy omeko hagnanatse naho hanindritindry lahilahy ty ampela, fa soa iareo naho mipendregna avao. Fa toe i Adama anio ty namboaregna olo, izay vaho hihaova. Naho le tsy Dame ka anio ty nivoafitaky fa ty ampela, naho le nandika ty lilin'Andrianagnahare. Fa ie ndra izay, ho trandrombaka avao re amy ty maha-rene aze, naho te ie mahatante hatrampara amy ty fiantofagna an'Andrianagnahare aniany, vaho haroa'e fitea longo naho hamasin-kavelogne tsy mitrekotreko. Toko fahatelo. Ty mpinday fiangonagna. Saontsy azo atokisagne ze hoenteko zao. Naho misy ndaty magniry hanao ty asa ty mpinday fiangonagna, le tsy kiri-draha soa re zay. A naho izay are, asoa re tsy hanam-pitsikoagna, tsy hampirafy, tsy ho bohaboha, hahay misafiry raha naho le vatan-draha atao, tsy lomay ambahiny, mahay magnanatse, tsy hiompinon-toaka, tsy ho tea aly fa ho ndaty fagnanintsigne, tsy mpiarotegne, tsy lako fitea vola, fa ndaty mahay minday ty saveregna'e naho mahay manoro ty keleia'e tsy harengerenge. Fa ze tsy mahay minday ty saveregna'e vao, hatà akore ty hahaia'e minday ty mpiangogna amin'Andrianagnahare? Asoa tsy ho ndaty vaho mamototse hakristiana zay, tsy tamone hiroharoha naho le ho azo ty voigne nahavoay andriambolisy. Fagnampe izay ka, lonike re ho soa laza amy ty ndaty tsy kristiana, tsy mone hanao raha mahasalatsa avao naho le ho voa ty fandriandriambolisy. Ty diakone. Manao izay ka ty diakone, soa re naho ndaty tsy mitrekotreko, tsy miovaova rehake, tsy lako fitea toake, tsy misatry raha amy ty filan-kareagne mahamegnatse. Hiambegne soa ty raha sarotsy ambara ty fiantofagna an'Andrianagnahare naho le hitagna aze an-troke tsy misoesoe. Arendreke soa hey ty lian-kavelo'e, ie re tsy misy raha nigneagna aze vaho horizagne ho diakona. Le hoe izay ka ty vali'e, tsy mitrekotreko, tsy mitolom-bolagna, tsy bey hevegny, azo atokisagna amy ze kila raha. Ary le soa ty diakona naho tsy mampirafy, mahay minday ty keleia'e naho ty saveregna'e. Fa ze mahavita soa ty asa anio, hahazo toeram-piasiagne naho le ho soa tamà amy ty fiantofagn'i Kristy Jesoa. Tsy taka-betsevetse ty lahan'Andrianagnahare. Sorateko ama'o zao, ndra te ie mitamaho mb'ama'o mbeto tsy ho ela raho. F'ie naho malaogna avao raho, le ty taratasy toy ty hahaia'o ty soa hata'o am-po ty mpiangon'Andrianagnahare ao, le ty keleian'Andrianagnahare velogne zay, toe iankina naho toha ty maregne. To vata anio, bey naho tsy taka-betsevetse ty lahan'Andrianagnahare. Aia zao, naboake ho olombelogne hey ty Kristy, le nimean-katò amy ty Fanahy Masigne, nitrea ty anjely, nitseizegne amy ty ndaty karazan-kafa, niantofa ty tane toy iaby, le nonjonegne an-dagnitsagna amy izay nomeam-piasiagna. Toko fahaefatse. Soa aby ze raha ataon'Andrianagnahare. Magnombara mazava soa ty Fanahy Masigne, fa naho ampara agne hisintaky ty fiantofagna an'Andrianagnahare to ndaty ila, naho le himane ty fagnahy mpikatramo vaho ty fagnanaragna atoro ty kokolampogno. Atoe le ho trotro reo tarihe ty mpanao piso magnajahoho, mamororoake vande toe mipiteke mafe amy ty vetsevetse iereo hoe nosognagne vy mae. Le rarà iareo are ty fanambaliagne naho le ampifalie iareo ka ty hanegnila, mone zao raha namboaren'Andrianagnahare reo, naho le ty kristiana mahafantatsy ty maregne ro hihinagna aze ho fisaoragna an'Andrianagnahare. Fa soa aby any ze raha namboaren'Andrianagnahare, a le tsy misy hijoiagna avao fa entegne magnandriagna aze. Toa any zao, masigne ty saontsin'Andrianagnahare naho ty fivavahagne reo. A le ambarao soa ty longo kristiana ty hoe izao, Fa le ajalahy Jesoa Kristy vata'e rehe, velome ty saontsy fiantofagna an'Andrianagnahare naho ty fagnanaragne maregne toe nimeha'o naho le nimanea'o. Ko abolobolo azo ty talily magnaraty an'Andrianagnahare naho ty talily volam-bantotse, naho le mimanea mafe rehe haloetse an'Andrianagnahare. Ty fagnatanjaham-batagna anio tsy le mahasoa hoe toy naho ty aia, fa ty faloeragna an'Andrianagnahare ro mahasoa amy ze kila raha. A le itamagne havelogna aza zay, le havelon-kenane naho havelogna afara agne ka. Tsara to azo atokisagna an'izao, ale fagneva ty ho rambese zeo ndaty iaby. Fa katao itikagneo misahiragne naho mialy mafe, le itikagne mitamà an'Andrianagnahare velogne, mpandrombake kila ondaty, lohotsie ze miantok' aze. Ara le izay are ty anò foto ty fanoroa'o naho ty fagnanara'o. Manoa raha ho tsikombe ty Kristiana. Asoa tsy hisy ndaty hivaza ty hakedeo, fa aboaho soa amy iareo te ihe ro soa fitsikombegna amy ty fahaia mirehaky, ty lian-kavelogne, ty fitea longo, ty fiantofagna an'Andrianagnahare naho ty hamasin-kavelogne. Hatra ty andignisa'o ty fiaviko, imaneo ty famakiagne ty Soratse Masigne, manao zay ka ty fanorotoroagne naho ty fagnanaragne. Andreo fo soa ty fahalalan'Andrianagnahare fampiai'o ao, toe nimeigna azo tamy ty toky naho ty sampe fitàgne tama'o natao ty mpinday fiangonagne nivory. Izao any ty raha soa himanea'o naho le himonegna'o soa. Amy izay le halange amy ty ndaty iaby te minday mionjogne ty hasoa'o. Mitaoa soa rehe naho le ambeno soa ka ty fagnanara'o. A le atolio hatrampara'e ty hoe izao. Fa naho atao'o ty hoe izao, le ho tra-drombake rehe naho ze ndaty mitsanogn'azo. Toko fahadimy. Ty fandaisagne ty Kristiana isan-karaza'e. Ie zao, ko endakendahagne ty rangahe bey, fa toroa moramora avao anò rae. Ty ajalahilahy anò rahalahy. Ezao, ty roakemba bey anò rene. Ty ajajampela anò rahavave faly azo vata'e tsy anagnam-betsevetse raty. Miomba ty roakemba nivilasin-tagnanjomba. Iasio naho torogno soa ty rakemba nivilasin-tagnanjomba mivey vatagna. Fa naho mbe managn'anake manan-jafy avao re, le ty keleia'e hey ty himane hitorogna aze an-joto, hamalike ty soa nivita ty rae amy ty rene naho ty razagna, fa izay ty hampalio fo an'Andrianagnahare. Fa ze nivilasin-tagnanjomba, jorigne vata'e ro tsy manan-kotamaegne naho tsy Andrianagnahare irery avao, a le halaly naho vavake handro am-pohatse re. Fa ze te hidada amy ze mampalio fo aze avao ro toe fa mate ndra ie hoe mbe velogno. A le izao are ro atoro'o ty ndaty iaby tsy hampisitahegne aman-kakeo. Naho misy ndaty tsy mitare ty longo'e, lohotsie ze loho maifits'aze, nipotake ty fiantofa an'Andrianagnahare rezay naho le raty mandako ty tsy kristiana. Ze rakemba nivilasy tagnanjomba f'efa tsy latsaky ty 60 taogne naho indraike nanambaly avao ro sorato ho agnisa ty mivey vatagna. Aleho rey laza hey ty asa soa natao. Namelogna ajaja zay, tsy nilomay ambahiny, nanasa tomboke ty kristiana, miatra ze misotry, ezao, nanao hasoa isan-karaza. Ko sorategnao ze nimate valy mbe tsy antetse, fa naho taena ty fagniria ty nofotse reo, le mipotaky Kristy naho le te hanambaly indraike. Aleho diso reo fa nipotaky Kristy toe fa niantofa'e tamboaloha'e. Tsy zay avao anio, fa tsy manan-draha atao niry reo naho le magnarioke mitsoeke tragno'ondaty avao. A tsy vita te tsy manan-draha atao kay ry reo fa ndra mitolom-bolagna avao, tsy mahatam-bava naho le minamenamets avao, mirehake ty raha tsy marine aze. A raha le teako naho manambaly indraike ty ajajampela nimate valy, hanagna anake naho le hagnalahala'e soa ty keleia'e, amy izay tsy misy hagnenjeha ty raha hambantikantikagna. Toe le fa nisy aza ty nagnaritegna nagnoriky andriabolisy. Naho misy roakemba kristiana manan-dongo nivilasin-tagnanjomba, soa naho torogne ereo. Amy izay ty mpiangogne tsy sahiragna ama'e fa hitorogne ze mivey vatagne vata'e. Miomba ty bey ty mpiangogne. Ze bey ty mpiangogne mahay mitarike soa evaim-piasiagne magnindroe, lohotsie ze tsy mitare fiaigne amy ty toriteny naho ty fagnanaragne. Toe tihoe anio ty tsara ty Soratse Masigne, Ko fehem-bava ty agnombe miasa vary. Aoka ay ty hoey, Soa naho mahazo karama ze miasa. Akohaognagne ty tomboteny atao'ondaty ty bey ty mpiangogne naho tsy misy vavaolombelogne roe aman-telo. Fa ze bey ty mpiangogne nanao haotagne, toroa miatreke ty maro hatahora ty ila'e ka. A Mihalaly ama'o raho, miatreke an'Andrianagnahare naho i Kristy Jesoa vaho ty anjely masigne, tano soa ze lily zay, ko isiagne falaim-bintagne naho fagnisoke ze raha atao'o. Ko loho mekany rehe hanampe tagnagne hagnamasigne ondaty, ndra ia ndra ia hanao ty asan'Andrianagnahare. Ko miharohao tagna ama ondaty. Miambena tegna soa are rehe tsy mone ho ota. Ko minon-drano avao rehe, fa mba minoma divay kedekede ka morare sarotro'o naho hasiloke mpahazo azo. Misy an'io ndaty ila'e miboak' aolo ty hizakagna aze ty haota'e, fa ty aity ila'e, tsy miboake naho tsy le afara atoy. Hanao hoe izay ka ty asa soa, andra ze tsy mijehejehe, toe tsy ho hay aetake naho ankailà. Toko'e fahaenegne. Miomba ty ndevo. Ze mbe ndevo ondaty, miasia soa ty Tompo'e tsy mone ho voativetive tahiran'Andrianagnahare naho ho voatigne ty fotom-pagnanarantikagne. Ze ndevo managne tompo kristiana, asoa tsy hivaza aze fa inao rahalahi'e. Igne aza ty tolin-draha atao'e soa tak, Fa kristiana naho rahalahy tsy foen-troke mba mahazo ty hasoa atao'e. Ty hamasin-kavelogno. Alezao aby are ty tavoke hagnanara'o naho hatorotoro'o. Naho misy ndaty magnanatse raha hafa tsy mioregna amy ty saontsy tsy manam-pitsikoagne nimey Jesoa Kristy Andriatompontikagne naho ty fagnanaragne miomba ty hamasin-kavelogno, le ndaty goay ty roharoha ty hoe izay, ndaty forogne naho ampinegne ty fandietse vaho ty rehanegne. Zay anio iavia ty fifankalaigne naho ty alilahy, ty hateragne naho ty hamarimari-draty ondaty io. Ezao, ty fanointoin-dava amy ty ndaty tserehegne tsy ombian-koto rehake, naho le manao ty fagnamasinan-kavelogne ho filam-bara avao. Ee aza, toe le haream-bey ty hamasin-kavelogne hoe ze tsy mieregne ty raha anagna'e. Fa itikagneo anio, tsy nanan-draha nindesegne te niavy an-tane toy, naho le tsy hanan-draha hindesegne ka te mienga aze. A naho fa itikagne ro manan-kokamaegne naho hisafotsy, le fa soa zay. Fa ze te ho mpagnarivo tsy hanan-draha iriegne, naho le hajera ty fagnirian-draha tsy vente'e naho tsy mahasoa, hampijorofogne ndaty maro am-po ty hararahagne naho ty harerehagne. Fa ty hatea vola loatse anio ty foto ty haratiagna aby. Atoy le nisy aza ty nanao aze naho le nagnary tegna nihalavitsy ty fiantofagna an'Andrianagnahare naho le nandefogne ty fiai'e amy ze kila fijaleagna. Fetse ho ahy Timotea. A ihe ndatin'Andrianagnahare, isintaho zao raha raty aby izao. Paio ty fahamarenagna, ty hamasin-kavelogna, ty fiantofagna an'Andrianagnahare, ty fitea longo, ty fahatantezan-draha, ty fagnanintsigne. Imaneo ty alisoatera ty fiantofagna an'Andrianagnahare, anò ty hahazoa'o havelogne tsy tampetampetsy toe nikanjian'Andrianagnahare azo naho toe nambara'o tamy ty rehake fanjaka miatreke vavaolombelogne maro. A le mandily azo raho miatreke an'Andrianagnahare foton-kavelo ze kila raha iaby, naho miatreke i Kristy Jesoa magnombara ty fiantofagna an'Andrianagnahare agnatreha i Ponsio Pilato eo. A le ambeno soa tsy hisy tsiko'e naho fagninjegninjeagne ty lilin'Andrianagnahare hatramy ty andro iboaha i Jesoa Kristy Andriatompontikagne. Amy izay re le hampalangesegne amy ty andro alahan'Andrianagnahare, Roandriambe sambatse tsy manam-paharoe, Mpanjaka ty mpanjaka naho Andriatompo ty andriatompo. Ie irery avao anio ro lilia'e tsy ho vilasy, miambesatse amy ty zava-tsy hay ombagne, tsy nana-nahatrea naho tsy hay enteagne. A le lonike ho aze ty fiasiagne naho ty hery tsy tampetampetse. Amen. Anatse hoe ty mpagnarivo. Toroa ze mpagnarivo an-tane toy tsy mone hiroharoha, tsy loho hitamà ty fanagna'e mora ritse, fa hitamàn'Andrianagnahare toe nagnomey antikagne ty be henehene amy ze raha paientikagne, soa te hihahan-tikagne. Lonike iareo hanao ty asa soa, hihampagnarivo amy ty asa soa, hatarike naho hahay mizara. Izay ty hahavoria iareo fanagnagne soa tsy ombian-koritse amy ty afara agne, le hahazoa iareo ty havelombata. Veloma fara. Aia zao Timotea hein? Tano mafe ze raha soa nankinegna ama'o, naho le sintaho ty tsikorea tsy misy foto'e naho ty laharaha fievan-kihitsy. Nisy anio ty nitsingery ama avao naho le nihalavitsy ty fiantofagnan'Andrianagnahare. Lonike ho ama'areo aniany ty fagnasoavan'Andrianagnahare.